Salama daholo e! Lasa any Moscou moa zany ny filohantsika hiresaka amin'ny filoha Vladimir Poutine. Araka ny eritreritro sy ny tombatombana dia mety hiresaka mahakasika ny géopolitique sy géostratégique ry zareo any. Satria Tamin'ny fetim-pirenena rosiana tamin'ny herintaona tao amin'ny ambasady dia niresaka ny ambassadeur rosiana hoe ampianay nareo gasy Madagascar haka ny fanananareo îles éparses raha tianareo. Fa ny gasy moa zany mihanahana foana, mihanahana foana sady matahotra an'i la France. Ka hita mazava koa Araka ny tenenin'i Siteny omaly sa afakomaly iny an, fa feno miaramila frantsay ao Madagascar amin'izao fotoana izao. Izany hoe izany an, mikorapaka la France fa mety hiporitsaka amin'izay ity akohon'i la France satria Madagascar eritreretin'i la France fa anazy io. Madagascar andevony io an, sompitra. Sompitra ho an'i la France io amin'ny fakana vola, fakana harena, fakana retraretra, de zanatany frantsay Madagascar araka ny eritreritry la France. De raha vao misy eritreritra inona moa zany fisokafana amin'ny firenena hafa de mikorapoka la France de zay no mahatonga ny miaramila frantsay be dia be ao Madagascar ao. Ka Inona moa zany raha nisy ny fakan'i la France ny Andry Rajoelina amin'ny avion militaire? Madagascar dia firenena mahaleo tena. Na esorina ny fahaleovantenan'i Madagascar zany tsy mahaleo tena Madagascar tsy mi-existe le firenena malagasy na anaiky na tsy anaiky ny anaovan'i la France zay tiany atao. Avion militaire frantsay miditra amina pays souverain, Madagascar firenena mahaleo tena manana fiandrianana, manana fiandrianam-pirenena dia afaka miditra fotsiny dia maka ny filoham-pirenenao dia hoentina makany makany amin zareo. Iny mbola mety azo nekena ihany satria hoe ampamehana ny Malagasy te te inona moa zany? Ny rariny hialan'i Andry Rajoelina ao Madagascar dia tsy maninona raha ohatra ka alain'i la France iny dia hampilamina an'izy ahafahana manova inona moa zany fitondrana vaovao. Mety azo ekena ihany zavatra izay. Fa amin'izao fotoana izao dia tonga indray ny miaramila frantsay dia manitsakitsaka, manitsakitsaka ny Madagascar, manitsakitsaka, manosihosy ny fiandranam-pirenena raha ohatra misy miaramila frantsay ao Madagascar. Zavatra izay an. Tsy tokony ekena mihitsy. Na zay ekena de esorina zany hoe Madagascar zany. Supprimena satria tsy firenena zany. Raha azo olona kitsakitsahana de tsy tsisy maha firenena Madagascar. Ka fotoanany zao, tsy haiko na maheno ahy i Mickaël na ny manodidina an'i Mickaël na ny gasy maheno ahy, fotoanany zao a, tokony hialantsika amizay a, tsindry ataon'i la France zay. Fotoanany zao a, Tokony mba eritreretantsika amin'izay ny fahaleovantenantsika fa ny firenena rehetrretra any Afrika efa mahaleo tena daolo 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 daolo. Tsika rery sisa no anaovan'i la France izay tiany atao. Ah. De rehefa andeha ho any Moscou i Mickaël de miteny Macron hoe avy ety ialahy. Avy any ialahy makanisa aty amiko. Ah. Satria ho kapohana, kapohana fa tady hiala am la France, ino ty ataon'lah ty? Ka zay zavatra zay ry reto tena mampalahelo sady mampivonto fo. Hoe itsika moa inona, inona ny Macron moa tsika? Inona ny la France moa tsika? Rehefa vita ny fanitsakitsahana, fanandevozana ataony any Madagascar, ny gasy namidiny la France eran'izao tontolo izao ny inona moa zany? Ny ray aman-drenintsika, ny dadabentsika sy ny razantsika, hein. Kapokapohana nasesiny anaty sambo nasainy niasa amin'ny champ de canne à sucre ao La Réunion dia nitsoaka nankany amin'ny inona moa zany mahafaty ny sasany sasany nankany Maido sasany manka tsy zara tsy nataon'ny gasy nitsoaka ny fijaliana nanaovan'ny la France any any gasy namidiny tany inona moa zany nariny tany amin'ny toy andevo gasy nariny tany amin'ny île Tromelin Tromelin io Eh, tsisy tsony retraretra ny sakafo sy ny retraretra de nariny faty tao ny gasy. Betsaka ny habibiana nataon'i la France fa tsy fatan'ny gasy amin'izao fotoana izao za zavatra zany. Ankoatra ny fanjanahantany, eh, fanjanahantany tonga any amin'ny firenen'olona ianao de de zakazakanao le hanina de rehefa rehefa tsy manaiky ianao a de io wagon Moramanga io a 29 mars 1947 a gasy 800 mille no nirafale ny frantsay tao, 800 mille morts tao. Ein. Zany zavatra zany an, bay tokony mbola marary antsika zany fa tsika malaky manadino. Tsika vao mahita an'i Dylan tsika de de lasa adala. Ka iverenako le le resaka teo. De tokony ampy amizay zany an ny fiarahana am la France. Raha misy ny la France milaza fa on a une histoire commune, ah ah tsika mpinamana foana hatramizay, eh! Mety mpinama tsika hatramin'izay a, misy ny alliance française ao a, misy pays de francophonie ny gasy a, misy ny accord pour le développement, misy ny coopération française, misy amicale amitié franco malgache a, ka raha ohatra mpinamana be de ny anakiray ve Inona moa zany? Voahosohosy farany ambany, farany ambany indrindra, farany mahantra indrindra amin'izao tontolo izao a, nefa la France puissance mondiale. De aiza moa le finamanana amin'izany? Amitié inona no misy amin'izany raha ohatra hoe puissance mondiale la France? Hein? De tonga izy manome inona moa zany manome fanampiana kely amin'ny cyclone, nefa firy, inona moa zany firy ny volamena any amin'ny la France? La France anisan'ny firenena fahatelo amin'izao tontolo izao fananana volamena nefa tsisy carrière-na volamena na ny iray any la France. De avy aiza ny volamena ao ao am la France ao? Avy aiza ireo amin'ny tonne tonne ao? Avy amin'ny pays africain, ireo zanatany ireo no anaraotan'i la France. De fotoanany izao ary kihon-dalana izao a, tokony eritreretan'i Mickaël a, eritreretan'i ry Siteny a, eritreretin'ny manodidina ny fitondranao a, sy indrindra indrindra tsika gasy a, Ialana am la France. Betsaka ny fanaratsiana natao an'ny iza moa rosianina hoe zao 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 satria ny media rehetrretra jerentsika tsy henotsika de amin'ny teny frantsay a de fanaratsiana foana ny ataony fa raha aminareo mba miheno ny zavatra tenenin'i Poutine makasika ny guerre Ukraine sy makasika ny Macron a de ho hitanareo a fa zany Poutine zany a Tsy arakaraky ny fanaratsiana atao azy hoe biby olona, hoe olona tsy manjary zany Poutine zany. Fa tsika matahotra koa satria efa teo foana la France, la France foana, ah ka zay koa la France koa no mamelogno zay e. De sarotra amintsika ny eritreritra an'izay zavatra zay a, nefa ny firenena afrikana rehetra de efa niala daholo a, Mali a, Burkina Faso a, Tchad a, Niger a, iza koa, Gabon, niala daholo ny firenena afrikana. De io manome zioga antsika amin'ny resaka sadec e, union africaine io an, la France daholo ny travy an'io. De araka ny teniko androany hoe maninona moa tsika zany no no inona moa zany baikobaikoin'ny union africaine, ampitambatambazin'ny union africaine, inona moa zany anaovany embargo fa maninona? Satria hoy isika zany nongana an'i Andry Rajoelina, nga tsy fantatry ny Union Africaine fa fa ny fifidianana tamin'ny 2023 zavatra fosika be daholo daholo daholo, ala-bato ny tao. Nga tsy fantatry ny Union Africaine fa Andry Rajoelina ka nanongam-panjakana. Nga tsy fantatry ny Union Africaine fa Andry Rajoelina tsy tokony tsy tokony ho afaka milatsaka président akory satria tsy manana ny critère ma feno afahany milatsaka président. Tsy fantany angaha zany? Ary io sadec ireo tonga ao foana Madagascar ao ny fifidianana. Tsy fantatry sadec angaha fa fa fosika be le fifidianana. Tsy fantany tsy fantany angaha zany? De rehefa rehefa manao didy jadona i Andry Rajoelina, nanagadra olona arivo ny olona nigadran'i Andry Rajoelina, firy ny olona maty teny Ambohitsorohitra ny ny vonoin'i Andry Rajoelina, firy ny olona inona moa zany notsikotsehin'i Rajoelina, ny trafic-na bois de rose, ny trafic-na volamena, ny trafic rehetra rehetra io, tsy fantatry ny Union Africaine sy ny sadec angaha zany zavatra zany? Hein? Zareo observateur isaky ny fifidianana iny foana ny sadec avy any. Fantany tsara zany an, fa saingy la France mibaiko azy hoe mety am la France ny fipetrahan'ny frantsay mpitondra Madagascar. Ein, de zao izy raha vao tonga saina ny gasy tena tsy mety aminay intsony Andry Rajoelina, tsy zakanay intsony ny fahoriana avy tao amin'i Andry Rajoelina. Tsisy électricité, tsisy ny inona moa zany ny na rano anasana vody ara tsisy. Ny fitondran'i Andry Rajoelina de miohatra ny gasy, de rehefa miohatra ny gasy de ino ty ataonareo ty? Hein io voafidy demokratika io, demokratika inona no navoafidy an'i Andry Rajoelina? Demokratika inona? Na na tamin'ny fifidianana re sy na fa nanao coup d'état institutionnel satria raha ohatra ka misy ny fifidianana de miala aloha le filoha teo a de miditra ny président sénat. Président Sénat no misolo toerana président interim. Herilaza, Andriamatoa Herilaza no président Sénat tamin'io fotoana io an, dia menacer-dRalahy de mort an, Herilaza dia nongotan-dRalahy dia nampidiriny Jeneraly Bomba. Dia hoe io indray zany président zao Jeneraly Bomba. Zany ny coup d'état institutionnel. Dia taiza ny SADC, taiza ny Union africaine tamin'ny zavatra zany fotoana izany? Noho izy mibaiko antsika, araka ny teneniko hoe inona moa ny antony iarahantsika petsapetsa amin'ny Union Africaine? Ny manome ny volantsika ve ny Union Africaine? Tsika ve mila ny la France, mila ny Union Africaine? Tsika manana volamena, manana cobalt, manana nickel, manana terre rare, manana sisin-dranomasina, manana saphir, tsisy zara tsy ananantsika, inona moa nanambatambarantsika ny Union Africaine izay tsy manome ny volantsika sady tsy manampy antsika amin'ny fotoana sarotra? Raha misy ny fifidianana tsy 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 manaraka lalàna, misy ny filoha manao dictature, aiza ny Union Africaine? Ka inona ny ilantsika azy? De be dia miteny hoe ah ka tsika ve zany hiala tsika ny continent africaine? De zay mihitsy nanaovako an'ity zavatra ity a, efa nazavaiko teto ny tsy tokony maha africaine ny gasy a, fa mbola misy inona moa zany tsy mety mahazo le resaka mihitsy a ao, fa hoy tsika hono ny africaine satria zao, de aloha azavaiko. Tany amin'ny 250 millions d'années tany an, de inona moa zany continent anankiroa ihany nisy teto teto amin'izao tontolo izao, 250 millions d'années an, de misy ny partie ambony de misy ny continent Gondwana, Gondwana. Tanatin'ny Gondwana io an, de tao koa ny inona moa zany ny Australie. Dia tamin'ny tany amin'ny 200 270 mille millions d'années dia nitresaka ity, misy ny antsoina hoe tectonique des plaques, tectonique des plaques io zany io io ohatran'ny hoe ohatran'ny plaque zany io e, dia misy riff amin'ity. Misy misy lavaka be nitresaka zany ity tamin'ity zavatra ity no nampisaraka an'i Madagasikara tamin'ny Afrika. Tsy ny Afrika moa sady amin'ny Gondwana aloha tsy asiana resaka Afrika. Ah, de le technique de plaque de kisaka ohatr'izao, kisaka ohatr'izao io. Ah, de zay nampisaraka antsika ny ny Afrika. Ah, de ny gasy zany mi-insiste hoe tsika continent africain. Ah, ok. De rehefa nazavaiko any hoe Ny fitenintsika anie ry zareo e, de mitovy amin'ny fiteny, zay angamba zavatra tsy fantatry ny gasy sasany, avy aiza moa ny fiaviantsika, ny antsika gasy, fiaviantsika de Zambie ve no manakaikaiky koa ny hoe malagasy sa Malaisie? Zambie sa Bunjumbura sa sa Zoulou sa Linkata ve sa Malaisie? Avy taty ny olana ko Madagascar. De misy miteny hoe ah elah maintimainty zao ve ke inona moa zany inona tsy afrikana lah. Eny tompoko ny maintimainty efa nazavaiko teto a fa mélanésien, mélanésien. Misy ny polynésien ireny zareo any any Tahiti, any Tahiti a, polynésien fotsifotsy, mazavazava hoditra. Fa misy kosa mélanésien zany araka teniko hoe zany hoe mela manana mela pigment mélanine mamainty an'io. An! De le melanésien zay an, olona avy aty, avy aty avy avy aty no misy ny melanésien fa tsy afrikana mihitsy an! De ny fitenintsika, de ny fitenintsika gasy de fiteny austronésien, zay ny base ny austronésien, le fiteny rehetra aty an de base ny austronésien. Raha nianatra Teny gasy nareo raha nianatra raha nianatra nareo tany ampianarana de mahafantatra fa ny fitenintsika dia inona moa zany eo amin'ny tsy haiko 60% eo angambany a base na indonésien ny fitenintsika ah de anatin'ity groupe le fiteny ity ny misy antsika fa tsisy fiteny afrikana tsisy ny ny fiteny ny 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 ao anatin'ny fitenintsika de ohatra hoe misy bantou na zoulou na tsy haiko inona na swahili a De angamba anie zero virgule zero un pour cent fotsiny ny fitenintsika. Koa ahoana moa tsika niteny anao afrikana? Hein? Fa ity, iny ny fiaviantsika. De raha mijery tsika, tonga, ily tonga. Tsy zany ve no manakaikaiky koa ny fitenintsika zany tonga zany. Toy izay tsy haiko inona Namibie, Namibie mitovy fitenantsika zany zany. Tonga. Fa avy taty no natongavan'ny olona tany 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 Madagascar. De araka ny teniko teo, rehefa rehefa nisaraka Madagascar sy Afrika de tsisy ifandraisana amin'ny Afrika mihitsy ato ny faune sy flore fa ny ato amintsika ato araka ny teniko iny dia lémurien, lémurien tsy mi-existe aty. Hein. Satria anatin'ny. Classe des mammifères de misy ny teniko teo super ordre de simien sy super ordre de lemurien de tsisy mitsy a zavatra rehetra misy amintsika ato na zava-maniry na na inona tsisy ifandraisana amin'ny Afrika mitsy. De misy miteny hoe ka tsika akaikin'ny Afrika, ka raha akaikin'ny Afrika tsika a de raha akaikin'ny Afrika tsika de jereo ny ny inona moa zany ny ataontsika fotsiny hoe Zareo aty Turquie. Manino Turquie tsy Europe? Nefa izy io mitohy io. Ny inona moa zany ny delta de Bosphore no tsy delta moa inona filazana iny? Bosphore fotsiny no mampisaraka anazy amin'ny Europe. Manino iny tsy Europeana? Satria tsy manaiky ny Europe ny hidirany iza moa ny Turquie ao satria silamo ny ny Turquie tsy mitovy culture amin'ny Europeana fa raha io de io tsika ary efa misaraka 300 kilomètres vol d'oiseau mampisaraka atsika any Afrika sy sy Mada sy Madagascar de magnino tsika tery atsika tsy maintsy afrikana sy continent afrikana de io tsy anatiny io de raha ohatra raisina ndray hoe hoe aka jereo ty ny ny Rosiana mitambatra amin'ny Europe magnino izy tsy Europe Fa maninona tsika tery tsika hoe continent africaine? De raha milaza nareo ah ah makatsy makaroa ndray de raha ty jerentsika aty amin'ny aty amin'ny anona aty a misy firenena frantsay aty Europe aty Saint Pierre Miquelon Saint Pierre Miquelon aty de maninona ny misy firenena eoropeana any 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 Amerika? Ka io zany an, tsy resaka hoe na resaka continent an, tsy mitombina ny maha Afrika Madagascar. Resaka fomba sy ny zava-misy an, tsisy maha afrikanina antsika mihitsy. De maninona tsika no terena tsy maintsy hoe anatin'ny Union africaine? Maninona ke tsy tsy terena anatin'izany? Aty ve Saint Pierre Miquelon ve hoe eropeanina? Nefa frantsay ny any. De misy misy eropeanina any La Réunion. Aiza moa izy teo? Aty aty misy misy la France aty, pays européen. Misy maha la France ny ity raha ny tokony izy, de misy la France maha la France ny îles éparses. Raha zay raisonnement-nareo zay no entiny. Fa nareo mihitsy ny bado, tsy mety manaiky mihitsy hoe tsisy maha continent afrikana Madagascar fa zany zany fizarazarana zany dia zareo vazaha no mampizarazara an'izany satria mi-arranger an'zareo zany zavatra zany. Fa raha resaka fiteny, 90% ny fiteny malagasy austronesien, zany hoe tsisy maha afrikana antsika. Ein, raha resaka faciès, tsisy maha afrikana antsika. Ein, dia misy sasany mitazona sasany hoe ah zareo amin'ny Afrique de l'Est iny ary tokony tsy ho afrikana satria zareo fotsifotsy. Mankaleo be le miresaka fa fa zay fotsiny e. Ein, na mifanakaiky ary eo tsisy maha afrika an'io satria efa efa nitapaka efa ela be eo, 250 millions d'années tsika efa nitsaraka tamin'i Afrika. Ry bado isany a. Fa ny vazaha no manery antsika tsy maintsy afrikana satria mi-arranger anazy zavatra zay. Fa raha ny culture antsika, tsika misy rizière mitovy amin'ny inona moa zany, Asie du Sud Est dôly dôly dôly. Reny. Ato misy Ecote de Malabar, Malabar, reny, reny no no mitovy mitovy culture amintsika fa tsy ny afrikana. Zay le izy. Ka raha ohatra hoe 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 mifanakaiky ty ny ity ny mifanakaiky ny Djibouti sy ty maninona ty tsy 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 asiatika koa ny Djibouti satria mifanakaiky. F'io fizarazarana nataon'olombelona io, tsisy manery antsika mihitsy naturellement tsy maintsy afrikana. Fa io afrikana, union africaine sy sadec io dia mamono antsika tsy avelany hiaina mihitsy tsika satria la France mibaiko an'io. Ka ny hafatra tiako atao androany dia manainga ny colonel colonel Mickaël sy ny mpomba azy delegation ny mpi forongony sy ny Madagascar mba hiala amin'ny la France occasion zao a tsika misy manampy misy miteny ah iza i Cynthia miteny ah tsika ve hiady amin'ny la France amin'ny îles éparses tsy izy manana missile nucléaire bado be zany bado be zany ka iza moa raha ny ny iza moa ny i Rosiana manampy antsika de ahoana ny tsy ahavitana an'izany sady droit international ny ananantsika ny îles éparses droit c'est un droit Tsisy hoe hiady am la France zososo, droit io, ary ny afrikina sasany, ah ny afrikana sasany niala tamin'ny tam la France, amin'iny rehetra iny, Burkina Faso teniko teo, iza daholo, Tchad, Niger, Mali an, iny niala tam la France nga nanana arme nucléaire le Cynthia, fa rehefa bado aza miteniteny fahatany. Fa zay no tokony ataontsika hiala am la France fa tena tsy nitondra antsika mankaiza la France. Zay le izy fa de miandry fampirarahana ataon'ny colonel any Moscou amizao fotoana izao. Sur daholo.